Man luna ni fi partani uchkeret na coronavirus manerantan, tena jefa na pa kivcha encha ni sekul mario tanjin vuic, miankna na tsmiankna mfanzakan. Ni fanetana na sini fa pa fatarana ni kiz ni makaskati uchkeret na iti, nu tena ima suni ropanape, arekan tur marken men ministera mea zriu. A fatto che vanno la stunga tomata cascara lua, il coronavirus, il suo fatto non so, ne fa, e fa missa di avere le sensibilizzazioni, fa pena rana niulla, ma Dio, a nessun sani, che si chiama il ministro ne fa pena rana, a Umalia, nell'entità, l'etablissement, ne era che tam staff, na ton giorno, di una pafanta, già una piena genetizme, a una fuma fana sanatana, a una tucuna tomba, si, a sa una niua, a uccareti niu, Saison, zavatra natao teto antanana rivo renivohitra. Nisy fampivoriana ihany koa izay niarahana eto amin'ny ministera amin'ny santé a nampivorian'ireo taletsekoly rehetrarehetra izahay niveau 1, niveau 2, niveau 3 ahafahan'ireo a mampita indray any amin'ny mpianatra rehetrarehetra isaky ny sekoly misy azy. Zay aloha atreto ny mesure ny raisina zany a. Mba ampianarana ny mpianatra sy ny mpampianatra eto anivon'ny faharapetidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ao ny fampahafantarana orin'ny fananganan-tsaina na mialohan'ny fiatombohan'ny fampianarana ao an-dakilasy. Nametrahana savony sy gel désinfectant ihany koa isaky ny trano fivoahana mba hiarovana ny fianaky ny aretina. Ho an'ny sekolim-panjakana dia fiaraha-miasa miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamana no nafana nametraka ireny kojakoja ireny. Sekolinay moa izany a dia tena hoe sekoly a ahitana ny karazana ankizy rehetrarehetra sarangana ankizy rehetrarehetra mahantra ny atonotonina ny mpanana dia nareo mahalala fa ny fanabiazana andreo ankizy ireo dia samy hafa misy ohatra zao ny ankizy a mafana ny andro dia misotro rano izy dia mifandimbindimby an'iny tavoahangy iny dia androany zao dia efa nisy fepetra indray nyraisinay hoe manomboka androany a tsy azonareo atao tsony ny hoe mifampindrapindrana tavoahangy a fa na nareo a mitaty rano amin'ny robinet na nareo a manana tavoahangy tsirairay ny tamin'ny latsinainy ny fepetrany raisina dia nanentany izay ho an'ny mpianatra ny fanasana tanana dia nanomboka tamin'ny latsinainy izay tsy misy aloha fa aleo tsorona hatramin'izay a dia nametrak'izay savony any amin'ny toilette dia nametrak'izay désinfectant a any amin'ny toilette izany misy nikizy. Atreto aloha dia mbola tsy nahitana tranga mampiahiahy eny anivon'ny sekoly izay nandalovanay. Mbola tsy tafiditra eto Madagasikara atreto ny aretina coronavirus. Na izany aza dia efa mampiomana sy mampianatra ny ankizy rehetra ny mpanabe. Misy anefa ny sekoly sasany efa manakatom-baravarana. Anisan'ireny American School eny Ivandry. Araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra dia firaisankina amin'ireo sekoly maneran-tany izay nankatona ho entina ho famifenan'ny coronavirus no antony fanapaha-kevitra. Amin'ny mampikambana ao amin'ny Association des Écoles Internationales en Afrique ity sekoly ity mantsy dia mirahina amin'ireo ao anatin'ny fikambanana ny toeram-pianarana. Na izany aza dia manaraka ny fandaram-pianarana amin'ny alalan'ny aterineto ny ankizy. Ny 20 aprilo avy izao kosa izy ireo no voalaza fa mivenana an-tsekoly.